Tompoko, ny vinavinan'ny toetr'androntsika rahampitso dia vinavinaina somary zahatra kely indray izany ny herika amin'ny faritra afovoantany iny fa na izany ara dia mety mbola hisy herika indraindray amin'iny faritr'i Mangoro iny. Ny faritra atsinanana moa dia mety mbola hisy orana miatoato hatrany. Ny faritra sisa dia vinavinaina maina ny andro. Toy izao ary ny vinavinan'ny toetr'androntsika rahampitso maraina. Hisy orana miatoato aty amin'ny faritr'i Sava Analanjirofo Atsinanana iny. Ny aty afovoantany moa dia mety handrahona kely ary ho arahana herika izany amin'ity faritr'i Mangoro ity. Andrahona torak'izany koa ny andro aty amin'ny faritr'i Sambirano aty ary vao maraina izany no andrahona raha aty amin'ny morontsiraky Melaky sy Menabe iny. Ny faritra sisa moa dia Fandrivo rahona sy masoandro na Ibaliaka masoandro fa na izany dia mety hisy zavona vao maraina aty amin'ny faritra atsimon'ny nosy aty, izany hoe aty amin'ny atitaniny atsimo andrefana sy Menabe iny ary ny ilany andrefan'ny Amoron'i Mania, Haute Matsiatra ary Vakinankaratra iny. Ny tolakandro indray dia mbola mitoetra hatrany ny orana aty amin'ny faritr'i Sava Analanjofo Atsinanana hatraty amin'ny faritr'i Vatovavy. Ny faritra sisa moa dia efa miomana sy masoandro na hibaliaka amin'ny masoandro fa mety somary andrahona kely ny andro aty amin'ny faritra avaratr'i Menabe aty ary vinavinaina mety hisy orana tandrifin-drahona ny aty amin'ny faritr'i Sambirano. Raha ny maripana vao vinavina rahampitso maraina indray dia ny aty amin'ny faritra atsimon'ny Nosy izao dia eo amin'ny 18 degré celsius, dia ny morontsiraka eo amin'ny 21 hatrany amin'ny 23 degré celsius, ny aty afovoantany moa eo amin'ny 12 degré celsius, mety mahatratra 15 izy ny aty amin'ny faritra Analamanga. Ny maripana atoandro indray dia ny aty amin'ny morontsiraka atsinanana izao dia eo amin'ny 11 hatramin'ny 29 degré celsius, ny afovoantany 21, 22 degré celsius ary ny morontsiraka andrefana dia eo amin'ny 31 hatrany amin'ny 33 degré celsius. Ny toetr'andro amin'ireto tanàn-dehibe ireto indray dia hibaliaka ny masoandro any Paris sy Johannesburg ary vinavinaina hisy orana tandrifin-drahona ny amin'iny faritr'i Nairobi iny. Ny toetr'andro amin'ireto nosy manodidina antsika ireto indray dia hisy orana tandrifin-drahona ny any Seychelles, hibaliaka ny masoandro any La Réunion ary hifandimby rahona sy masoandro any Mayotte, Maurice sy Comores. Izay ary ny azo natolotra amin'izao hariva izao. Mimetraka mandra-pihaona indray. Veloma tompoko.